Anio afaka manaritsika dia faly mandray reto ekipa media reto tazonareo anoloanareo reo a dia izy ireo zany no fandaminatsika fiangonana no mpampita vaovao amintsika no manana nandritra ny rovolana teo eo sa mahery izy ireo mba hanangona ny vaovao any anivon'ny sampana any anivon'ny zanaparitra mba ho ny sary tonga ty amintsika mba ho sary manaraka norma ny teny malagasy tonga ty amintsika amin'ny vaovao teny malagasy manaraka ny Fitsipi-pitenenana ny Fampitam-baovao manaraka ny Etika Kristiana sy ny toe-panahy kristiana dia no fanana nandritra ny rovolana mahery izy ireo vita ny fanofanana dia ndreo izy ireo mpikambana ao amin'ny sampana izy ireo mpikambana ny amin'ny zanaparitra rehetra isaka ny zanaparitra dia manana solotena firy izy teo roa ny zanaparitra rehetra ny sampana velona sy ny fikambanana rehetra manana solotena roa mpampita vaovao ny vaovao izay avy amin'izy ireo no raisiny mpampita vaovao amin'izay rehetra mety ilaina eo anivon'ny tambajotratsika eo anivon'ny gazetitsika eo anivon'ny raha maro samihafa izay lahantsika ny vaovao ilaina fantatry ny sanam-babem-bahoaka ny mpino ato anatin'ny fitandremana koa dia faly isika ry avako mialara miarahaba azy ireo toy izao ary no ametrahantsika azy ireo ry havana satria adidy manandraikitra izy io adidy manandraikitra izay sarotra satria zay no nankinatsika azy ireo ampilatan'Andriamanitra dia mangataka azy ireo tsika hitsangana ry havako reo nareo zany a zay solotena ny sampanasa asa ary zanaparitra atao anatin'ny fiangonana zay mampita ny vaovao koa dia ivavaka ho anareo zay ary ametraka anareo amin'ny andraikitra apetraka amin'ny andraikitra anareo araka ny fomba ny liturjia dia rehefa aveo ijoro tsy afaka andray tanana anareo tsy asesy araka ny anarana fa dia mandeha ijoro eto zay mianaka ny filohan'ny fireketana ny ara-panahy zay hiankina ny asanareo satria miankina ny fireketana ny ara-panahy ny ekipa media dia ijoro eto anoloana eto a ny fiendreketana ny ara-panahy miaraka amin'ny mpitandrina dia misesinareo mandeha manatona dia miverina ny ampitoerana zay zany mba tsy mihetsika amin'ity fa nareo ndray ny mihetsika manatona anay arak'izany ho fandraisan-tanana andeha atsika riavako malala anao ny hira fa 3:20 sy 200 3:20 fametrananareo amin'ny andraikitra zay omen'ny tompo anareo araka ny fandaminana hipihevitra rano fiangonana andininy voalohany dia ataonay ataontsika miaraka ny andininy fahadimy kosa dia ataonareo andininy voalohany ataontsika miaraka ny andininy fahadimy kosa dia ataonareo zay apetraka amin'izao asa masina izao ry havako Sa
ho nysoatra masina aminareo ary noho zany dia mampatsiaro anao mba hamelomanao ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra zay ao anatinao tamin'ny fametrahako ny tanako fa tsy nomen'Andriamanitra fanaiosa isika fa fanahy hery sy fitiavana ary fahonona tena ko aza menatra ny ovavolombelon'ny tompontsika izay namonjy atsika sy niantso atsika tamin'ny fiantsoana masina ary noho izany koa ny aretako zao zavatra izao ka tsy homenatra aho satria fantatro zay enoko. Amen. Ivavaka isika fiangonana. Tompo, ndretoreto tompona ndraikitra amin'ny sampandraha raha ny fampahafantarana ny asanao eo anivon'ny sampana fiandraiketana sampanasa zanaparitra ireto mba hahafantarana i fiangonana ny aben'ny fahasoavanao sy ny asanao eo anivon'ny fitandremana misy anay. Sotra noho ny antsonao ny antefa tamin'izy ireo, sotra noho ny fitiavany mahasarobidy ny fampitam-baovao, sotra noho ny atsapany fa asa masina izao ny antsonao azy ireo izao ka ilana fahamasina piainana, fitandremana, fitiavana sy faharetana, fahendrena sy fahazavantsay. Dia misotranao zay noho ny amin'izy ireo ary mivavaka kosa zay ny amin'ny aretana izy ireo amin'izao asa masina izao ta hitompo ny fanoratenany homendrika mandrakariva ny fitiavanao ataovy mahatsoro vavolombelon'ny fahasoavanao amin'izao asa ny entsonao azy zao mametraka azy ireo feno ampelatananao zahay ry Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Koa eto anatren'Andriamanitra sy ny fiangonana noho ny amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy sy tompontsika izay nanome ny fanahy no atsika izay dia manolotra anareo ho mpanao raharaha amin'ny fampitam-baovao eo anivon'ny sampanasa asa fiandraiketana ary ny zanaparitra mba ho tsapanareo ny alehiben'ny fahasoavan'ny tompo ka dia manokanareo amin'izany asa masina izany izay amin'ny anarany raisa zanaka ny fanamasina dia metraka anareo amin'izany adidy masina izany zay mombanao any ny tompoka ny olotsainanao hampahairanao any ny tompoka nomenao fampiazana ampifalana andavany tompoka merina ao anatinao ny fanantenana ary hampavokatra betsaka ny asanao any izy raiso ny tsodrano ary Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra ny Jesosy tompontsika mpiandrondry lehibe hiala amin'ny maty mitondra ny rano fanekena mandrakizay izy ny ahatanteraka anao amin'ny tsara rehetra hanaovanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo zay ankasitrano e masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ho azy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Anatin'ny fiajava-maneny dia mandroso ety anoloana nareo ary dia andretana nareo koa izay amin'ny anaran'i Jesosy sy amin'ny anaran'ny fiangonana.
mahefabe tompoka amin'ny asa tsara zay nanolonan'ny tompo zay ny antsony ny tomponareo sy nanolonanareo tena ho aminareo any amin'ny fiadanana afaka mipetraka ianareo raiso ny tsotra ta ianao ane Jehova ka hiaro anao hampamira-pekatra ny tavany aminao ane Jehova ka mindra fo aminao hanandratra ny tavany aminao ane Jehova omeny anao ny fiadanana amen ivavaka mangina sika ravako malala ho an'Andriamanitra reny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanabeazana